fitopolo amby zato kilometatra atsimo ny renivohitr'i Madagasikara, manaraka ny lalam-pirenena fahafito no misy ny tanàna Antsirabe. Tanàna manan-tantara sy milamina ary liam-pandrosoana no sady misarika mpizahatany maro. Olana nosy iray ny tanora mivakina karatra nandritra ny taona maro anefa ny tsy fisian'ny oniversite ka voatery izy ireo ny azo ny renivohitra rehefa afaka ny fanadinana bakalorea. Antony iray nanosika ny Monseigneur Félix Ramananarivo sy ireo mpiaradia taminy nanangana sekoly ambony ary koa mba ho fanampiana ireo ray aman-dreny teampianajanaka. Ny taona roa arivo ary dia tafatsangana soma tsara ny sekoly ambony SFA na ny École Supérieure Spécialisée du Vakina Karatra izay oniversite voalohany teto Antsirabe ary tao amin'ny Lycée Saint-Martin Antanivao no nisy azy tamin'izany, izay eo ambany fiahian'ny fiangonana katolika. Raha tsy ahivana dia tany amin'ny taona 1976 no namolavolana ny hevitra hanangana oniversite teto Antsirabe, izay no heverina ihany fa nofinofy tany amboalohany. Dia teo ampanorenana an'io Monseigneura no tamin'ny 96 volana oktobra 9 oktobra 96 nanorona ny Saint Martin. Dia ozy matsiniky izy rehefa vita ny lamesa tozy izy hoe ravaka telo taona afaka bakinareo a, dia eto ihaninareo mianatra fa anao oniversite ho anareo zahay. Eto miara-masoandro no misy sekoly amin'izao fotoana izao ary tsy tanteraka izany raha tsy niarahana tamin'ireo mpanohana teto an-toerana sy ireo mpanohana avy any ivelany toy ny Fondation Nouvelle Planète, ny fikambanana Suisse iray ary teo ihany koa ny orinasa Olsim. Sapam-pianarana maro no misy eto dia ny communication et journalisme, ny écotourisme, hôtellerie et restauration, gestion et management, électromécanique, arco ni STE. Tanjon sekoly ny amolavola ireo mpianatra ho tonga olombanina sy manana ny maizy azy, indrindra fa eo amin'ny lafi ny arakasa. Eo amin'ny lafi ny fampianarana, azo lazaina fa tsy latsa-danja amin'ireo sekoly ambony malaza ny sekoly SFA satria efa mampiatra ihany koa ny rafim-pampianarana LMD. Mikasika ny système LMD, licence master doctorat, izay ampiarina eto amin'ny SFA dia tsindriana fotsiny ny fanarahantsika ataoko hoe le fenitra amin'izay système izay, izany hoe mizara semestre enim-bolana indroa taona dia ny rehefa tapitra ny atao hoe semestre ray dia misy ny fanadinana première session sy ny deuxième session, dia ny fahazoana n'la diplôme ary amin'ny farany zany licence samoa zao nynesva eto dia ny fahazahoana an'ireo taranja rehetra nandrafitra ny telo taona ny fanany mpianatra teto. Zay zany lay système LMD. Raha ny fotodrafitrasa indray no jerena dia maro ireo efitrano fampianarana ary natao manara-penitra tokoa ka tsy mitsangamenatra ny sekoly ambony SFA manoloana ireo oniversite hafa manerana ny nosy. Hita ohatra ny studio télé sy ny studio radio ho an'ny taranja communication et journalisme, ny machine ary fomba maro ao amin'ny taranja électromécanique, na koa ireo fitaovana ampiasainy ao amin'ny hôtellerie et restauration izay manaraka ny fivoaran'ny toetr'andro. Voafefy manodidina moa ny sekoly
ary vavahady iray ihany no fidirana sy fivoahana. Vavahady izay marina fa misy mpiambina efatra amin'ny roapolo ora amin'ny efatra amin'ny roapolo ora. Manana velaratany midadasika ihany koa ny sekoly, ary ankoatra ireo zaridaina maitso mavana dia misy koa ny kianja filalaovam-baolina miisa roa izay azon'ny mpianatra ilalaovana sy anaovana fanazaran-tena amin'ny fotoana mahamety izany. Farany nefa tsy ny kely indrindra, tsy ny lafi ny ara-tsaina ihany no volavolan'ny sekoly, fa eo indrindra indrindra ihany koa ny lafi ny ara-panahy, ary tsy manavaka fotom-pinoana na koa fiaviana na firazanana velively ny sekoly.